Dikan'izay le tenenina amin'io fitondram-panjakana io, efa miteny ny olona zao a, tsy mety io bois de rose dorana io, tsy mety io bois de rose tedavina dorana io, hoe aa efa défectueux, efa tsy ilaina intsony de dorana, de tsy miheno ihany le fitondram-panjakana. Efa navoaka ny resaky ny ministry ny tontolo iainana zay, de efa memenina, manomboka mampiaka-peo ny olona ary mahita hoe tsy mety zany zavatra atao zany, fa tena lalana nakonakonana, sanatria amin'ny vava miteny, nakonakonana trafic isan-karazany indray ve zany? Tsy mety zany zavatra zany. De efa miteny ny olona, miteny ny olona, mbola manamafy indray le premier ministre, lehibe ny gouvernement, de tsy maintsy dorana mihitsy ireo bois de rose zay tsy ilaina ireo. De zao arany mba fanontaniana apetrako aminareo, ary tena élémentaire ty fanontaniana ty, ary nazara rehefa nandinika an'le izy tokoa, satria olona no niteny anahy zany hoe ory Lalatiana zao ange ozy ny tsy mampitombona le zavatra teneniny le mpitondra fanjakany, de ny ome ary mpianao zany hoe mon Dieu, c'est tellement simple, tena marina loatra mihitsy ny zavatra tenen'olo. De izao ary tsy vitany hoe simple fa élémentaire, zavatra tena mora ary zavatra tena andeha atao hoe na zazakely any amin'ny TR de comprendre an'izao zavatra teneniko atsika zao, na zazakely 6 taona azy ono a. Mba azonareo valiana amiko very mpihaino hajaina itsika zay mihaino ahy amin'ity andro maraina ity, na ny premier ministre, lehibe ny gouvernement, na ny solotena, na ny fitondram-panjakana, mba azonareo valiana amiko ve, inona moa zany no mahamaika handorana ny bois de rose zay lazaina fa efa simba ary tsisy ilaina azy intsony? Ono a, ohatra zany hoe tapaky ty, simby ty telefoniko ty, tena simba io telefoniko io, tsisy ilaina azy tsony, tsy azo atao nininona tsony io e, efa simba, tsy azo atao nininona tsony. De iny am'izay ah zany fa hoe nde hodorako io telefoniko io, le dorako le telefoniko, tsy manina, fa ty telefoniko ty rehefa dorana de tsy maintsy andanina vola ny fandorana, andeha hodorako ranga le telefona, de mandany vola mandoro an'le telefona satria tsisy ilaiko an'le telefona intsony. Ka raha tsisy ilaina le bois de rose tsony ngery mpihaino hajaina, de avela fotsiny eny am'izay misy. Ary zao a zany resaka zany naka fanampanazavana zay manko le nampanantenaiko anareo, hiezaka tsika hoa andeha hanankona fanampanazavana ozy ah zany. Nantany ako ary nantany ministre ny tontolo iainana mihitsy ny za tenako Lalatiana ozy ah mantsy azy hoe ono andry matoa ministra, fangamo fanontaniana roa telo zany napetrako taminy zao. Ny fanontaniako taminy ono, andry matoa ministra, fangamo zany a efa identifié, efa fantatra hoe aiza daholo misy an'le bois de rose tsy ilaina intsony? De ozy izy hoe efa misy fantatra ihany ozy, fa mbola andeha ny inventaire physique, mbola tsy fantatra zany a, mbola tsy fantatra zany hoe misy bois de rose aiza sy aiza daholo le bois de rose hodorana, fa efa tonga de nalefa le fepetra hoe ataony fandorana zany aloha. De efa na tiana na tsy tiraka te miteraka aia zany ry mpihaino hajaina, miteraka aia zany hoe bon zao a dorana daholo ny bois de rose rehetra zay efa tsy ilaina intsony a. Eny tompoko, fa aiza moa le bois de rose tsy ilaina intsony? Ah, mbola andeha ny inventaire ka mbola ho tedavina hoe aiza le bois de rose tsy ilaina intsony. Zay aloha de efa mampime ozy ny tanora, mampieritreritra e, so de hoe tsy mety manko le mampime fa hoe zavatra sérieux be le teneniny zay, de efa mampieritreritra anao inona ny dikan'izany, mbola tsy fantatra ao akory aiza le bois de rose tsy ilaina, de efa mifepetra ny alefanao meloha, mbola tsy fantatra ao akory hoe misy bois de rose simba, de efa nifepetra ny alefanao meloha hoe dorany reo a. Mbola tsy hainao akory zany hoe simba le telefona, de tonga de ozy ianao hoe dorana le telefona simba, nefa tsy fantatra akory hoe aiza le telefona simba. Zay aloha zany ny zavatra voalohany indrindra. Faharoa manarakaraka izany zao ny fanontaniana napetrako tamin'andriamatoa ministra zay tsy voavaly zany ny resaka zany zay sisa, ary ny resaka kosa aloha zay fa tsy voavaly zany le fanontaniana napetrako ozy a mantsy azy ono, andriamatoa ministra, ny tena tsy azon'ny vahoaka nge hoa amin'io za zany tena nampita tsara mihitsy, ary tsy afaka hiteny ny ministre Anthelme Raparany raha pitsy afaka pitsy hoe tsy mahalala an'io zavatra io, fa za Lalatiana de naresaka taminy mihitsy ary manana porofony zany resaka menada zany ahako, fa izy kosa aloha isorako zany mba nanaiky nanao an'izay resaka zay tamiko. De ozy ako ono, andriamatoa ministra, mampimenomenona an'le vahoaka nge hoa de zao, ary de mila mahay manazava tsara nareo angamba hoa zany amin'ny vahoaka, mahay communication tsara angamba hoa zany nareo amin'ny vahoaka, fa ny tsy azon'ny vahoaka nge de izao a e, tsy misy bois de rose misalterena simba izany ao anatin'ny taona maromaro. Misy aza hoy ah zay mihitsy ny teneniko azy, misy aza nge hoy ah andriamatoa ministra afen'ny olona ny anaty rano le bois de rose, mijanona any mandritra ny fotoana lava, tsy simba e. Ko ahoana moa ny ahafahantsika milaza zany fa simba le bois de rose? Fa tsy voavaliny mihitsy moa zay fanontaniako zay hatramin'ny farany, fa ny teneniny fotsiny de hoe fa nanaiky ny Banque mondiale nanao an'le étude ozy a, de nanao an'le proposition, fa anjaran'ny gouvernement mandray ny fanapahan-kevitra, misy vola ozy a natokana ho an'io. Ary ny tenen'ny premier ministre zay ono a. Le vola zany ve, raha bois de rose efa tsy ilaina, de inona ny antony mbola andanina vola andorana azy? Avelao any am'izay misy azy any am'izay, mbola tsy fantatra hoe aiza le bois de rose. Ary zay raha ohatra ka hoe le bois de rose everina fa simba be a, ahoana moa mbola hitomana an'le bois de rose makaiza indray zany, hoe tomina amin'ny camion sy ny sisa? Avelao any le bois de rose simba e, simba ho azy io, sy de mijanona eo am'le toerana mahasimba azy eo, de mijanona eo ko mba atao vakoka eo ko. Inona ny problème? Le tsy azoko, mbola tsy micomprendre ihany ako. Ary zay le teneniko anareo, tsy haiko hoe za ngamba mbola tsy de tena mahatakatra tsara, fa ozy amiko tena mitombona loatra mihitsy le hoe inona kay ny antony andorana le bois de rose, raha ohatra ka efa lazaina fa tsy ilaina intsony, défectueux le bois de rose, efa simba e, de maninona ny dorana le bois de rose efa lazainareo fa tsy ilaina intsony? Ohatrany hoe ty zany misy zavatra tsy ilaina intsony a, de efa arina any amin'ny ordure, mialatsiny am'le fiteneny, arina any amin'ny ordure, nefa ozy nareo hoe ndao dorana zany anky. Le ohatrany mampiome ao anaty le izy e. Bois de rose zany koa ne azo lazaina fa harem-pirenena zany, ohatrany hoe vakoka zany e. Zany zao de efa sahirana mihitsy ny tena mieritreritra an'izany hoe zavatra vakoka zany ve de ho dorana? Manahirana ny mieritreritra an'izany. Ary ny manarakaraka izany de ity fahatelo: sady efa tsy ilaina intsony le bois de rose, mbola tsy hitany misy an'le bois de rose, mbola tsy voazava le resaka hoe tsisy bois de rose simba ao anatin'ny taona maromaro zany ka eritreretana hoe ndao simba le bois de rose, fa mbola tsy voazava ihany koa. Fa efatra ao anatin'izay de hoe maninona no andanina vola le bois de rose dorana? Fa efatra zay. Ary ny fahadimy manarakaraka izay, zay tena io no manokatra ny, ça ouvre la voie à tous les abus e, ny anokatra. Ary ny teneniko amin'ny ministra mihitsy zay hoe anokatra ny resaka tena sandoka inona moa ty izy to, trafika be da be nge ho azy zany, andriamatoa ministra e. Satria zao ara no lazaiko anareo, zao ara ny zavatra tsotra lazaiko anareo: iza no afaka namarina fa hoe a tena bois de rose simba tokoa reto ka dorana? Rehefa nanontany an'izay ministra, de ozy izy hoe zay ozy ny ilaina an'le comité interministériel atsangana miaraka amin'ny Banque mondiale. Olo retsy e, o mila taitrataitra ihany tsika any ambany vohitra lavitra any zany ny dorana le bois de rose, satria tsy ho avaka ahoana ny batanao an'izany makaty Antananarivo indray, ahoana ny batanao an'izany makaty Antananarivo indray? De dikan'izay a dia any ambanivohitra lavitra any zany ohatra no atao izay andeha ataontsika hoe fandorana izay. De izy milaza antsika fa tena isy représentant Banque mondiale tena afaka namarina atsika hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany fa ho tonga any amin'ny toerana rehetrarehetra, hatrany amin'ny fin fond de la brousse any, hatrany amin'ny ambany ravikazo lavitra any, hijery hoe ty misy bois de rose tokony hodorana. Ray, roa zay. Fahatelo manarakaraka izany, bois de rose nge na mbola simba raha mafy e, de dikan'izay omeo any mpanao asa tanana ary le bois de rose any amboaran'ny mpanao asa tanana ny asany e. Ny any Ambositra nge mamboatra zavatra amin'ny bois de rose, tsy mila bois de rose tena hoe faran'izay tsara be sy raitra be, fa vita ny mamadika an'iny, manao sary sikotra an'iny, miasa tanana an'iny bois de rose iny, ary de mahavita vokatra tsara tare be ry zareo ao aorianan'izay. Ary le mpanao asa tanana mba mangetaheta ambony lakana koa mba te hanana bois de rose anaovany le travail artisanal ihany koa, le asa tanana ny ihany koa. De maninona ary raha omena anazy? Ary ny fa manarak'izay farany, tena fantanena goavana be, de izao: iza no milaza antsika ry mpianao jaina fa tsy mimoza le doranao na kininina le doranao, de lazaina fa nidorana le bois de rose, fa le tena bois de rose nanjavona? Zay le teneniko hoe mampisokatra malalaka ny lalana makany amina trafika izany resaka fandorana bois de rose lazaina fa défectueux na tsisy ilaina azy zany. Ka de tsy haiko moa zay fanazavanao atao ministère ny tontolo iainana. Za tenako aloha de niteny tamin'ny ministra hoe ah, de mila mafy ny fanazavana nataonareo, ary de mila hiconvaincre olona fa tsy d'accord amin'io ny olona. Ary zay le teneniko teo hoe mahaiza mieno eno. De n'izao ndray zay olona miteny zay hoe azadorana io bois de rose io, fa sao de zay niteraka amin'ny frustration, fa zavatra tsy ampozina ny mampitroatra ny vahoaka, de hoe tandremo sao de hiteny am'izay hoe tsy nalaly zahay, fa de efa mampitandrina de ny meloha zany hoe on vous aura prévenu, ozy ny teny vahiny zay. Aleo milaza de ny meloha, misoroka de ny meloha hoe eno io vahoaka io, tsy misy ndana nge mandeha ny andalana eny nareo, hoe aleo ngambangambany zay natao, fa tsy hoe Lalatina ny asaina amin'ny teny anazy, satria raha Lalatina ny saina amin'ny teny anazy, sao de hoe miexagéré indray Lalatina. Fa mandehana manao sondage, ataovy objectif ny sondage, tsapao ny hevitry ny olona andalana eny, firy ny olona anaiky an'le bois de rose dorana? Tsy misy. Tsy misy manaiky an'izany bois de rose dorana zany, satria tsika mahalala fa zavatra manafina zavatra marobe zany. Ary raha le voavaly fotsiny ho a le fanontaniana tsotra be hoe: inona moa ny antony andorana zavatra anankiray efa lazaina fa tsy ilaina intsony? Rehefa tsy ilaina intsony izy de avelao any, fa tsy hoe tsy ilaina intsony izy de ndeha ity a andaniko vola ny fandorana azy. Tena ridicule anie zany, tena mahagaga nge zany, mampalahelo zany. Ary ny mahagaga de hoe soso-kevitra ny Banque mondiale zany ohatray. Fa ahoana koa ary zany étude amin'ny Banque mondiale zany? De ohatrany moindre des choses ohatran'izany ve de tsy fantatra hoe zavatra dorana ity, ny zavatra efa tsy ilaina intsony de mbola dorana? Miomeo any tena, de tena miome tokoa nge. Omaly ako naheno an'izay, naheno an'le namana nanontany ana Orlalatsiana fa inona moa sisy ny antony eo dorana le bois de rose nefa efa lazaina fa tsy ilaina intsony? Ohatrany hoe misy kininina efa tsy ilaina intsony de avelao fotsiny le kininina e, de toy izao ny lalanao, de le bois de rose tsara angonina e, fa tsy le zavatra tsy ilaina intsony ndao aloha mbola andanina fotoana sy andanina vola hodorana e. Misy raha donc ao ozy ny fitenenana zay, misy raha donc ao e. Tsy possible zany asa doranao moramora zany. Zay le teneniko hoe efa nanomboka zay feo zay a, de tsy mbola mihaino le premier ministre, lehibe ny gouvernement, fa mbola nanamafy ihany hoe hodorany. Ary io ngamba no a de andeha ataontsika hoe tsy mahalala tokoa an'le zava-misy eto Madagasikara ngamba ny premier ministre ka nanao nanamafy an'izay resaka izay. Ary tsy misy ihany koa ngambany. Za koa zany mba te ame tsiny mihitsy ah zany ny mpanolotsaina ny premier ministre. Tsy sanatria manala an'le premier ministre, tsy manala ny premier ministre, lehibe ny gouvernement, fa mba te ame tsiny an'le mpanolotsaina an'le premier ministre ihany a zany, hoe fa ngamba mpanolotsaina ny premier ministre tsy mba afaka miteny amin'ny premier ministre mihitsy hoe mimenimenina fatratra ny olona, andriamatoa premier ministre, mikasika an'le bois de rose dorana io. Aleo tsy miteny an'io tsony, na aleo a tsy amafisina lisa vao maika manamafy mampirehitra an'le fahatezeran'le olona indray hoe inona ihany ty bois de rose dorana ty e? Nefa tsy mety ny olona efa menimeny. Dikan'izay manaporofo fa tsy mihaino vahoaka, tsy mihaino ny opinion publique le fitondram-panjakana, ny tsy mihaino ny opinion publique amin'ny premier ministre, lehibe ny gouvernement. Premier ministre mety tsy hanana fotoana anaovana an'izany, fa mpanolotsainany de mbola andeha isolelaka daholo manko zao le mpanolotsainany. De mety mihitsy zany, andriamatoa premier, bravo monsieur le premier ministre, mety mihitsy zany monsieur le premier ministre, tena arabaina ianao ny tenan'izay, monsieur le premier ministre. Le mpandangolango e, ry mpisolelaka sy ry tompo mena kely ka marila lépreuse ozy ny fitenitsika azy. Hainy ny misolelaka, hainy ny mandangolango anao, ohatrany hoe mety foana ny zavatra ataonao, de tena misolelaka maninona moa tsy teo mandangolango anao sa rehefa avy eo izy e, rehefa voa ianao ihany ny vadiany. Ary ny tena mampalahelo iady hoe tsy maka lesony. Za zany te hiteny ny premier ministre, lehibe ny gouvernement manko ela nipetraka tany ivelany, de mety tsy mahalala loatra zany ny zavatra misy teto. 30 taona izy tany ivelany tany.